Tom classe tompivavy miarabantsika rehetra tonga soindray eto amin'ny journal de l'économie amin'ny ity anio ity ary manasanao araka izany hatramin'ny farany mikasikasika ny tetikasa tataoma no resaresantsika amin'ny ity anio ity izay andraisantsika vahiny fa mialohan'izay dia anaraka fanadihadiana fohy. Taoriany fahavitany dingana voalohany tetikasa tataoma roso avy hatrany amin'ny fisintomana mpamajivola ny mpisehatra ankehitriny. Hita raha ny fanazavana ny fahavononan'ireo mpamajivola amin'ny fanatanterahana izany. Provin'izay ny fanaovan-tsoniny totosain'ny ministera tompon'andraikitra niaraka tamin'ny fanjakana japonais. Ny dingana faharoa nanatrika ny nanatrika ny fionambe niaraka tamin'ny nidiny fionambe tikady tany Japon ny fitondram-panjakana ny tarihan'ny filoham-pirenena dia nanatrika tany koa ministra ny fanajariana ny tany ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy. Ny zavatra natao tany dia nitondra ireo tetikasa mandrafitra ny tataoma ny tedavina famatsim-bola. Fa nisy vokany moa ny dia tany satria ny famatsim-bola voalohany dia ny fanatsarana ny tetezan'ny mangoro sy atsapazana izay ny vatsian'ny zika vola nanomezan'ny zareo atao hoe don le izy zany fa tsy vola indramina fa vola don tsy averina izay mitetina eo amin'ny roa miliara sy 900 tapitrisa ienina na eo amin'ny 1.4 miliary eo. Fanombohany ihany ny famatsim-bola avy amin'ny zika indra ny fanazavana trany. Maro ireo tetikasa hafa ho tanterahana ary isintomana trany ireo mpamatsy vola samihafa. Tafiditra anatin'ny drafi-panajariana raha tsy ahivina ny fandinihana lalina ny tetikasa mpampandrosoana anatin'ny 12 taona ho avy. Araka ny nambarako teo dia andraventsika ato amin'ny fandaharana Andriamatora Abiarimana izay tale jeneraly eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany toeram-ponenana ary ny asa vaventy. Faly miarabanao tonga soa eto amin'ny journal de l'économie. Miarabanao mianta ary miaraban'ny mpijery Gol TV. Araka ny hitantsika tamin'ny fanadihadiana araka ny nambarateny am-piandohany dia ny tetikasa tataoma no resaresantsika amin'ny ity anio ity iresaresantsika ao anatin'izay ny tetikasa maro izay ho tanterahana eo ihany koa ny resaka famatsim-bola sy ny fiantraikan'izay eo amin'ny tontolon'ny toe-karena. Fanontaniako voalohany avy hatrany hoe inona marina moa izany ny atao hoe tetikasa tataoma izay? Ia, ny tetikasa tataoma moa zany araky ny efa entsika ombiny amin'aina aman-jery dia tetikasa fametrahana ny drafitra ifaran'ny fanampandrosoana ny corridor économique ny ilazany azy Antananarivo Toamasina. Taizan'ny puiran'le tetikasa, ny tetikasa tia dia teraka noho ny fanitarana seranatsambo ny Toamasina izay hitatra ho avy telo eny efatra eny dimy eny kory ary ka noho izay anton'izay dia hitombo be dia be zany ny fahafahan'ny fiaranatsambotsika io mandray entina sy ny fivezivezen'ny sambo isan-karazany ary ao anatin'izany dia mila mihevitra mialoha zany tsika ny amin'ny hoe ahoana ny tokony anajariana sy ametrahana drafi-pampandrosoana ireo tanàna lehibe roa izay voakasika mivantana zany tetikasan'ny fanitarana fiaranatsambo zany dia Toamasina voalohany ary Antananarivo izay mandray ny entana sy ny olona ao anatin'izany resaka izany ary tsy adino ny mampitohy ny lalana mampitohy zany na amin'ny resaka lalam-by zany na amin'ny resaka arabe zany na amin'ny resaka fifamoivoizana anabakabaka. Izay zany ka mizara telo efatra zany ny ataoko hoe ny singa mandrafitra an'io tetikasa io dia voalohany ny fametrahana ny drafi-panajariana ifarana fanavaozana ny tena marimarina kokoa ny drafi-panajariana ifarana ny tanàna ny Toamasina ny plan d'urbanisme directeur Toamasina zany ary ny ohatray koa ny fanavaozana ny drafi-panajariana ifarana ny agglomération na Antananarivo na ny tanàna Antananarivo sy manodidina zany. Dia ny composante fahatelo dia le fametrahana ihany koa ny plan directeur de développement ny axe iny ahoana ny fomba hanatsarana fifamoivoizana ahoana ny resaka fanajariana tokony atao
anatsarana zany famofozana zany amin'iny akasa Antananarivo Tomasina iny. Ary ny farany moa zany de hoe ny fametrahana ny karazana rafitra izay ahafahana mametraka asa fandrondrana akapobeany amin'ny hoe rehefa vita zany a le tetikasa fametrahana an'ireo dravim-panajariana ireo ny fampiarana azy ny tena zava-dehibe de efa no heverina melo koa zany a ny rafitra zay entina hitantanana an'izany dravim-panajariana. Araka nambaranao to hoe efa nisy ny famolavolana mialohan'ilay tetikasa aiza ho aiza zao ny dingana misy atsika am'izao de inona avokoa ireo dingana efa vita. Ok, misaotra amin'le fanontaniana am'izao zany tsika dia mamarina tanteraka ireo voalaza teo aloha ireo le hoe fametrahana le dravim-panajariana ifaharana plan d'urbanisme directeur an'ireo tanàna lehibe anankiroa ho an'ny eto Madagasikara de Tomasina sy Antananarivo zany. Eo am-pamaranana mihitsy zany tsika zao ary heverina ho ivoaka ny didim-pitondrana didim-panjakana zany ny tena marina hiamprovena anazy any amin'ny volana novambra ny farafatarany. Ny amin'ny resaka axe Antananarivo Tomasina ihany koa de efa tafiditra ao anatin'izay ka ny zavatra tsara tenenina angamba de ny hoe ao anatin'izay vokatra zay de efa voafaritra ao anatin'io zavatra io daholo ireo tetikasa zay manaraka lahara-pahamehana izay voafaritra na ao an-tanàna Tomasina zany na ao an-tanàna Antananarivo zany na ao an'iny aksa Antananarivo Tomasina iny. Zany hoe efa misy tetikasa izay voafaritra mazava ho lahara-pahamehana raha najary an'le tanàna anankiroa. Raha manome ohatra mihitsy ohatra de ohatra hoe inona avy ohatra ireo tetikasa isany azo lazaina hoe lahara-pahamehana, inona ny tetikasa ny ohatra azo ambara angamba de ny hoe tena tokony ho voafetanteraka zany ny hoe inona avy no filany zany hoe mihitatra ny tena Natsambo de inona koa ny tsy maintsy sy ampiariana tsy maintsy heverina hoe apetraka mba ahafahana mioptimiser sy ny rentabiliser le fotodrafitrasa zay tonga eo amin'ny fanotarana le sanatsambo. Ohatra n'izay koa zany dia misy fandaminana ny tanàna amin'ny ankapobeny de va milamina tsara na ho an'ny Tomasina io na ho an'ny Antananarivo. Tsy maintsy isy ny antsoina hoe faritra ho an'ny resaka industrie, tsy maintsy isy ny faritra ho an'ny toeram-ponena moa zany mazava ho azy satria ny fiariana miakatra ary zay ny tanjon'ny programme ty tatao amin'ity mantsy de ny hoe ny fampandrosoana ny firenena mihitsy dia hananjarana toerana lehibe ny vokatra andrasana mikasika an'ity fampiarana an'ity tatao amin'ity atsoatsy. Ary dia eo moa zany de efa milamina koa ny fandaminana ny hoe ny vina dia ny hatramin'ny 3.4 de efa misy dingana efatra mazava tsara amin'izay fotoan'izay hoe ohatra ny ahoana ny anatanterantsika ireo tetikasa lahara-pahamehana. Zany hoe ato anatin'ity liste ity zany de efa misy resaka lalana ao, misy resaka fampandrosoana ny ambony vohatra, resaka centre urbain, misy resaka approvisionnement en eau ao, fampidiran-drano, misy resaka fanitarana ny resaka jiro sy sisa mba ahafahan'ny fiariana miodina tsara ao anatin'le programme ray manontolo ka raha iny tetikasa natorinao iny zay hita hoe betsaka avokoa tena betsaka sady misy isan-karazany avy aizany mety hoe famatsim-bola natanterana andreo zany faindohan-draharaha ny fanjakana ministera zany dia ny mampahafantatra ary mitondra n'izao vokatry ny fanadihadiana lehibe zao eo anatrehan'ireo mpiantsetra indrindrindra sehatra tsy miangana satria ny asa fanajariana raha atao indray miteny de ny hoe mila famatsim-bola. Fanjakana raha tsika mahita mahalala fa tsy azaka zavatra be dia be kanefany raha taka ny fahitany amin'ny tany mandroso isan-karazany dia ny fahaizana manetsika sy mitarika famatsim-bola ho amin'le tetikasa vita lahara-pahamehana, izay ny tena tokony ataon'ny fanjakana
sy ny tokony andraikitra ny commune sy ny efa karazany. nisy ve tamindreo mpamatsy vola efa namatsy tamin'nisandreo tetikasareo inona ohatra le izy dia ohatrany ahoana ihany koa ny toiny? Efa misy de misy tokoa ary adiniko moa no nilaza tamin'ny fiandohana hoe ity fanadihadiana voalohany ity dia fanadihadiana izay nivatsiany ny fanjakana japonais 3 millions de dollars nanao an'izay étude anaky telo zay ka hoy ianao hoe efa misy ve ny fanjakana japonais zany amin'izao de efa namaritra raha vao vita le plan d'urbanisme de efa namaritra izy hoe izay dia matsy vola tetezana roa ngamba nefa fantatry ny be sy ny maro ihany le chinois natao mahakasika an'izay teo amin'ny fanjakana rotota de ny fanitarana sy fanatsarana ny tetezana anankiroa amin'ny lalam-pirenena faharoany zay zay zany fa akoatran'izay de nisy ihany koa efa karazana atrikasa nataontsika hoe latabatra boribory ny tena marina kokoa ny antsona ny mpiantsehatra na ampahafantarana ity tetikasy ity ary tao amin'ny Carleton natao de efa nisy ihany koa latabatra boribory zay ny antefa manokana ho an'ny sehatra tsy miankina ka mbola ito io impression anareo amin'izay hoe nisy ny latabatra boribory araka nambaranao teo zay efa nisy koa ireo mpamatsy vola izay isany mamatsy ny tetikasa toy ny izay hoe tetezan'izay ahoana ny impression anareo mikasika ny hoe liana ve le mpamatsy vola amin'ny tetikasa ao anatin'ity tatao amin'ity? Za manokana aloha amin'ny teknisiana de hitako hoe liana satria raha miresaka hoe projet prioritaire ny ato moa zany de misy filazana amitsy hoe hautement prioritaire matoa teneniny zany de tena fantatra hoe zay ny filana fototra maika sady mila tanterahana aingana ka ny zavatra ohatrany tony tony mihitsy ny andrasan'ny mpamatsy vola ny tena marina satria mba hahafahany mahazo antoka zany hoe raha mamatsy volanyity de reto avy efa voafaritra anatin'le fanadihadiana zany hoe reto avy no zavatra andrasana sy entin'le famatsim-bola mba hahafahanaanaovana an'izay io moa zany de betsaka ny azo atao mety manao roadshow mety ohatra hoe ito zao anao iorganiser ny forum national urbain ary ararotina eny ny fotoana hoe anetanana ny olona ny amin'izany hoe forum national urbain andiany fahatelo zany fa dia io moa zany no fotoana anankiray mba ahafahany be sy ny maro ny mahafantatra sy mahalala fa manana anjara toerana lehibe ny fampandrosoana tanàn-dehibe eo amin'ny fampandrosoana sy ny fiariany ny firenena satria ny telo-pahefatry ny fiarikarena fahobe dia vokarany tanàn-dehibe ary ny ponina raha afaka folo taona dia ny atsasaky ny ponina Madagasikara dia iaina tanàn-dehibe zany zavatra zany tsy maintsy ho anticipentsika ary izay mihitsy no mahatonga an'izy hoe ny investisseur zany rehefa tonga de mahafantatra hoe ho avy zany ny client de tsisy io zany de tena fiarahana mientana sy fiaraha-mandrindra ny zavatra atao ny zava-dehibe. Inona no mety hoe takalon'izay inona no mety hoe fifanarahana amindreo mpamatsy vola mandray anjara amin'ny tetikasy ireo? Eto Madagasikara de efa misy ny lalàna mifehy ny fiara-miasa ny telotota ny rotota hoe ny sehatra miankina sy ny sehatra ny fanjakana efa misy lalàna. Fantaniko farany mikasika ny hoe raha reo tetikasy ireo zany jerena mety hoe ny afaka firy-taona any mety hoe azo tsapa tanàna marina hoe iry le tao anatin'ny tetikasy Tatom reto ny foto-drafitr'asa vita any ho any amin'ny afaka firy-taona any mety hoe ahitana an'izay. Ny programme le resaka fazazy zany anatin'ny Tatom dia mizara fazy efatra. Fazy voalohany 2019 à 2023, phase faharoa 2014 ka hatramin'ny 2028 ny phase fahatelo 2029 à 2033 ary mihoatra an'izay ny phase fahaefatra. Io dia tena azo heverina hoe
reto tetikasa maro be reto dia voatsinjara hoe ty ho ana tanànantanarivo ny fazy voalohany ty ho an'ny tanàna Toamasina fazy voalohany etc zay zany a efa voapetrapetraka zay Zay fanazavan'izay ankasitrainy ianao nanaiky ny vahiny teto amin'ny journal de l'économie tamin'ny tsiany ity mankasitraka antsika ampijery ihany koa nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany tenako dia mametraka ny veloma mandrapitafy indray manaraka indray veloma tompoko